Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 25 oktobra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 26 oktobra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny morontsiraka atsinanana sy andrefan'i Madagasikara. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Androana mitsitokotoko, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, mety hisy tandrifin-drahona ny alina manakaiky amorontsirak'i Toamasina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,4 metatra hahatratra 1,6 metatra any amin'ny tapany atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho maina kosa ny atoandro fa hiverina ny orana amin'ny takariva ary mety hahateva izany indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany any atsimo Farafangana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra, manodidina ny 2 metatra kosa any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hisorana tandrifin-drahona ny tolakandro, Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hisy tandrifin-drahona any amin'ny tendrony atsimo ny alina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihena 18 kilometatra isan'ora izany rehefa any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra any amin'ny tapany avaratra, mety hahatratra iray faingo dimy metatra any an-kafa. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo sivy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.